Fahavaratra natao fiandrandrana izay fahombiazana, fa maninona valim-bavako miafara mihidy vazana? Fa mbola andrasana le fiovana zay tsy namako, tsy mbola nandramako, fa mandra-piandro tohizako ny lalako. Fa maninona misy mahantra dia misy manan-karena? Fa maninona ambony mbola misy mena ambony mena? Fa maninona zao misy alahelo foana fisoratako? Fa maninona zay misy tsy mety ho fantatro? Fa zakako manomboka androany hiaraka amin'ny fiovana, mba ho mendrika ho rabosina zay mihodina eraky ny tanàna. Amin'izay aho ato mizana mpandresy sy maty vonono, hiavaka amin'ny rehetrarehetra ny tsaiko tsy ho azo lotoina. Goavana tsy azo kasihana nefa misy hetrasetra, fa anatin'ny rako mikoriana ny soratra ho bonetra amin'ny rehetrarehetra manomboka androany zay misesisesy yo. Again. Yo. Mandinika tomany zany tany ho mandrakizay. Elah le matetika niaina tanatin'ny mangina, elah le atahorana fa mahita volana loham-biby, elah le miavaka tao anatin'ny ny fiarahamonina, elah tsy mi-cause entana fa na dia zaka tsy azo songonina. Ambony le saina dia betsaka aza ny kitakita, fa ny fiainana fahendrena tsy maintsy ho resy ny maditra, fa ho tafita zay le hetaheta mihoatra ny finoana. Za tsy milona mandany fotoana fa ny anarako tsy maty vonoina, raha misy manakihana aleo za no andry lerony, fa ny tantara mitsara tarafin'ny masoandro avy any ambony, zay ny hetaheta fony fa ny nahoriko tsy ho rava, vao mipoitra dia mampifona ny hita soritra eny amin'ny tafo, tsy ilaina miteny na cause iray fotsiny aza vao ambava, fa za le mazava anatin'ny haizina, zay fotsiny dia ampy tsy anjaza, manomboka androany ny fandresena isesisesy. Mangenika tomany zany tato mandrakizay, vao mainka milay tantara kotorana fa tsy may zay, fa ty amiko fiovana isesisesy yo. Mangenika tomany zany tato mandrakizay, vao mainka milay tantara kotorana fa tsy may zay, fa ty amiko fiovana isesisesy yo. Misy fiovana mitoetra foana ato anatiko, afahako mandresy ireo rehetrarehetra zay tsy tatriko, de rotsirotsiko mandresinga ny any sindarem, amizay ho bonetra nefa kosindabaina, de natry omaly androany iny no lavorary, aingam-panahy sy ny haren-tsaiko anisan'ny zavaboary, ho zanahary lalako zora tsisy fikopiko e, fiovana anatiko misika mangina, fiafiny tomany taloha anisan'ny fahazarana, fo tafity le tsy laitra bala fananarana, zay ny anarana dika fandreseny ho mandrakizay, teneniko foana foana intelo indroa indray, de na lavo aza tsonika fa vao mainka indrako, amizay fotoana zay natsapako fa za ny tompon-daka, mangina tsy mazaka, manomboka androany ny fandreseny isesisesy. Mangenika tomany aza ny tany mandrakizay, vao mainka milay nanarako orana fa tsy may zay, fa ty amiko fiovana isesisesy yo. Mangenika tomany aza ny tany mandrakizay, vao mainka milay nanarako orana fa tsy may zay, fa ty amiko fiovana isesisesy yo ihany. Mangenika tomany aza ny tany mandrakizay, vao mainka milay nanarako orana fa tsy may zay, fa ty amiko fiovana samanavy yo. Mangenika tomany aza ny tany mandrakizay, vao mainka milay nanarako orana fa tsy may zay, fa ty amiko fiovana isesisesy. Yeah, mpandresy ambony mpandresy, yeah, mpandresy ambony mpandresy, yeah, mpandresy ambony mpandresy, yeah, mpandresy ambony mpandresy, mpandresy ambony mpandresy, yeah, mpandresy ambony mpandresy, yeah, mpandresy ambony mpandresy, yeah.